Raklesy mahavita miakatra an'Iarivo. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa, Ioly, Mirava, Lanto, Anja ary Liva. Miaraka amin'i Faly, Rakoto, ary Liva ary Sinèse. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anja ary Liva no nanatontosa. Allô? Ay ve Thomas e, manahoana? Tsy dia salama? Ohatray. Hay, mirary fahasalamana izany e, ka inona vaovao? Ie, angaha lasa iny? Hay ve e, dia ahoana izany? I Raklesy mahavita ve? Ie, izany anaran'izy roalahy ka. Eh, tsy dia misy asa firy ataony aloha izao e. Ie, dia hiakatra any ve? Dia hafiriana? Tapa-bolana? Ry zareo aloha mahay mitana angady tsara e. Izany no asa ety ambanivohitra ko. Hainy tsara ny mamboly voninkazo sy manao zaridaina ka. Ie. Ze vola moa ve fa andraso ary fa teneniko ary zareo e. Fa rahoviana no sabotsy? Tsy aleo zoma? Eo no betsaka ny fiara miakatra avy ety ko. Eny ary e! Efa hita an'io ankizy anie efa taty e! I Rakle io no efa taty aminareo. Dia ampitondraiko an'izy ireo lahy izany ilay zavatra. Ie, mirary soa e! Veloma Thomas a! Eh, avia nareo roalahy aty a. Eny madama. Midira dia mipetraha e. Misaotra madama. Misaotra madama. Inona moa anio? Ohatran'ny misangojo be koa izany lohako izany a. Ka talata ange androany madama e. Oay! Ah, rahampitso alarobia nareo roalahy a, manadio ny akanjonareo rehetra rehetra. Sasana tsara any an-tsaha daholo, ny bodofotsy koa a. Ie ka ne. Dia tsy manao raharaha izany amin'io a. Tsy manao e, dia mandro tsara koa, midio tanteraka mihitsy e. Fa Fa, fa ahoana fa. Andraso aloha fa aza be fanontaniana lava eo ianao ry mahavita a! Alakamisy tolakandro aho vao mandro satria ny maraina mbola mita kely an'ilay voly tsaramaso sisa tsy vita any ambany atsimo. Eny madama. Dia andraso aloha, ity ny sakaosy entinareo a, asianareo ny lambanareo roalahy sy izay akanjo isoloanareo any. Dia henoy amin'izay aho a! Niantso teo aho i Thomas, ilay anadahako. Fantatr'i Rakle tsara izy e? Ee, fantatro tsara iny madama, fantatro Monsieur Thomas. Tamin'ny roa taona lasa aho zao no tany ko sady niaraka tamin'i madama ange aho tamin'iny Ie, e. tsy izany fa tsy salama izy e. Fa tsy tsy nitsabo azy akory ny ilanareo a, hoe niangaviany ahy teo fa hanao ny zaridainany. Hanao zaridaina? Hanitatra ilay zaridaina keliny eo e, dia hamboly zana-boninkazo betsaka e. Hay ve e! E, si, Mora raha izany ka! Ka hitondra angady sy zezika avy aty an-tanàna ve izany sa. Tsy mila mitondra an'izany e! Misy fitaovana complet any, efa misy izay ilaina rehetrarehetra any. Miasa sy mamboly no anjaranareo, dia manondraka. Ny eo atsimo-trano rehetra izay hono izany no volena ilay tokotaniny ao e! Eny re madama fa tsisy problème izany fa vitanay tsara izany ah! Tapa-bolana no hijanonanareo any ah! Andray madama, Tapa-bolana fotsiny kosa ve? Ah, zay no lazainy teo e! Aty koa nge sahirana fa tsy hoe hijanona any mandavantaona nareo e! Eny re madama a! Izy a, hanome karama anareo fa tsy hoe hiasa maina fotsiny akory a! Tsara kosa izany k'no he! Tena vitako e! Vitako fa aza matahotra ianao madama a! Tandremo tsara ny toetra any an-tanànan'olona any a! Sao ny hadalana ataonareo roalahy aty ihany no averina any hanala baraka ahy a! Aza matahotra ianao madama fa ho hendry tsara izay a! Matokia ianao madama, hendry tsara izay roalahy a! Mahalala fomba tsara a! I Thomas aloha dia olona tsotra sady tsara fanahy, indrindra izy izany tsy salama izany. Tandremo tsy hanamerda azy ihany no nataonareo any a! Ho heloka aminy eo ihany moa ko! Eny tompoko, ho hendry tsara izay fa aza matahotra ianao e! I Mahavita moa izany izao vao ho any Antananarivo? Fony za enin-taona no tany farany izao. Ah! Hay, eny ary e. Ah, ity ary le sakosy a, tonga dia ho entana any efitranonareo roalahy any. Tandremo sao lanin'ny voalavo a. Ataovy miantona ambony io. Eny tompoko. Eh, zay fa mandehana amin'izay, mbola misy zavatra karakaraiko ato. Ka vao kobana ve lesy ny lamban'ny lahy ry mahavita a? Eh, vita ireto e. Ka raha izany aloha avia ary hiaraka hanolana an'ity bodofotsy ity fa maika ahy ery amin'ny bozaka sao dia tsy mainako. Ao ary e. Ao e. Tazan'ny lahy ange ry mandalo ery ampita ery e. Aiza? Iny e. Aooo! Ikala Mirana! Ary mba tsy niaraka tamin'ikala Pelagie indray? Ndry! Ary ho aiza izany? Eh tsy haiko lesy a! Ngamba mety hirahan-drainy an-dry safon'ny mpiasa ery andafy atsimo ko. Ô ry kala Mirana! Kala Mirana! Bay bay ndry fa ndeha hiakatra Antananarivo zay raha afaka ampitso. Ça va ty e! Hehehehe! Any ndray nge zay zao no hifindra hiasa e! Fa tsy aty tsony! Any amle anadahy madama be ngetroka be izay! Ka tsy hahita angano amle anadahy madama be e! Inona hono le ty? Ohatran'ny tsy henoko tsara lesy fa ohatran'ny entin'ny rivotra le feo a! Toa ohatran'ny miseho tsy miraika mihitsy ka lanin'iny izany ko! Andraso elah hanaovako azy. Lainga mahavita izany ry Merana fa andeha hangata-bady ange izy any Antananarivo e! Zay no hanasana ny lambany rehetra eto. Hitan'lah zany. Jerevo ange fa io fa mijanona de mijery tsara aty e. Za tsinona efa tsy tian-dry ko. Mandehana mahazo koa e! Tsara tso-drano e! Tezitra angamba ny an'lah fa sady lasa ny litrany e! Seho a! Ao zany le Ao zany mihitsy e! Vonona ve nareo rolahy e? Tena vonona mihitsy madama a! Ah, vonona ka. Aiza ilay legioma hoentina any Dahatoa Thomas e? Ka efa reto anaty harona reto le izy. De de ty amin'ny sakosy ity ny lamba sy fitafiana kely isoloana ihany. Hay, izao ary e. Eny tompoko. Omeo an'i Monsieur Thomas ireo legioma ireo ataony lasopy amin'izy tsy salama izany a. Ireto hono tany amin'i Madama hoe. Andraso fa atao tonga tsara ny hafatra Madama a. Ary to Madama, sao dia tokony hitondrana vatotra akoho sy atody izy? Eny ho'ako. Le kalamavo efa marary mitady voa amin'ny barika iny ohatra ho entina. Aa! Ianao aza manitatra fa izay ampitondraiko ihany e. Ataony inona koa ity akoho mahay mararinao? Izy mahavidy matavy be ho azy. Ireo legioma ireo mba fanomezana fotsiny sady vatsy e. Eny ary anie. Dia ity a! Tandremo tsara ity valopy ity rakle a! Vola no ao anatin'iny, vola 50 alina. Nanahany an'iny aho efa ela be, dia averiko sao mba ilaina amin'izao mararirary izao. Eny fa ampirimiko tsara ity madama a! Omenao azy an-tanana iny a! Efa misy taratasy miaraka aminy ao. Azonao ve izany e? Azoko tsara re madama a! Ampirimo tsara a! Andraso fa ataoko ato anaty poketra ato mihitsy ity jerenao, eny, za e! Ein, ah, zao koa a, mitondra atokotra nareo roalahy kara-panondro a, sao misy ilana azy fa hivahiny ela any an-tananan'olona any a. Ka ny anah ange efa ato madama e. Aleoko aloha ny ahy za no alaiko ko. Aiza tokoa moa? Oay le ty e. Fa ahoana le ty ry mahavita? Voasasa any anatin'ny paosin'le malabary zandina ry ty e. Elah ve ry ty ahoana ka tsy potika ve lesy zany? Andraso aloha jereko e. Tena olona tandrevaka mihitsy ity. Haingana e! Eny madama. Aty entiko no tsy tohina. Soa kosa fa tsy lenako. Ah, ka plat fiché tiako. Plat fiché ry dondrona. A? Za dia miteny amin'i Mahavita a, raha zao toetra Mahavita vorehidrahitra sy tandrefaka zao no atao Mahavita any an-tranon'olona any dia aleo mijanona, aleo Rakle irery no any e. Aa, tsia madama a, tsy hanao tsony aho. Tsy hita fa dondrona. Aa, aleo aho handeha. Mahasosotra tsy. Ity e, ity frais-nareo lahy. Aiza? Eh, dia ity aho hividianana zavatra eny an-dalana. Misaotra madama. Zay izany e, tadidin-dRakle tsara ny lalana a. Tadidiko iny fa aza matahotra ianao e. Andao ary sao dia tara taxi-brousse eo e. Veloma ary madama e. Veloma madama. Veloma e, mampamangy any. Ie. Veloma bao. Veloma nareo e, dia soava aty. Iza zao ny fiara mandeha amin'ireto leity a? Ka tsy maintsy ry aloha indrindra ry angambany ko. Andao haingana arany e! Sao dia feno eo ihany ireo ko. Aa ka mbola misy toerana amin'ny sisiny akaikin'ny fitaratra ireo ka mbola malalaka ireo. Aleo za no ao amin'ny sisiny ao a. Eo ary ialahy e. Ary le entana aloha ho trotro tsara sao ho very, za hitrotro ny sakaosy. Hay dia za hitrotro ny legioma. Op! Ha! Lasa hiakatra any arivo izany isika roalahy izao ko. Veloma indray aloha tanety soa sy ny asa rehetra ao fa hanao vacances letia a. Ô letia ry mahavita a! Ary olo ry angaha tsy mba ataon'lah veloma ka. Aiza letia? Ry mijoro ery amin'ny tohatry ny kaominina ary ko no. Hay ve kala mirana e! Ary maninona vao maraina aty io? Asa iza no mahalala angamba hijery ny andehanantsika? Zay tokotrany angamba ko! Naheno an'le teniko fakomaly teny am-panasan-damba hoe andeha izay raha fakapitso izao dia ataony vavazivaziko angamba. Jereo tsara ange fa mandinika tsara aty le izy sady manao croiser les bras e! Andraso ho faofaiko tanana dia torahako bisous am molotra Bye bye akia Mirana Jeren'lah fa nangarika ny hodina dia lasa nandeha. Hay ve ty ahy ihany dia malahelo ahy ery e. Miseho miavonavona nefany. Ka elah hitan'ny paozin'lah niaingo be kosa angambany izy ko blouson be sy pataloha jean ko. Elah ange rehefa mihaingo sy madio tena beau gosse e! Zay tokoa angamba letia e! He! Izay fa hanainga angamba tsika. Ka lasa fa efa feno ko lasa tsika zany zao ko. Veloma vetivety aloha ry Ambohimalaza sy Razafito a! Oay! Tak'izay tokoa letia nividy mofo teo amin'i Zafito aloha dia nijery koba a! Atao inona ry ty izany a! Any Antananarivo le ty be dia be dakan'ny alika a! Tonga ve sika lety? Ee, tonga letsy tsika zao. Dia aiza ho aiza sika zao? Eto zany azon'lah eto no atao hoe Anosy. Oay letsy ireto vahoaka be marina. Aiza daholo letsy ireo zao no mody? Lety koa lesy ohatran'ny adalako no manana ny tranony daholo lety ireo a. Tsy hitan'lah nga ireo trano ngôza be be dia be mifanjevy eto Antananarivo ireo dia jerevon'lah tsara io hitan'lah. Oay letsy reto trano fanongoatra ery ambony be ery. Ha! Ary misy amoron'ny hantsana aza lety le izy a! Reo ve letsy tsy hikorisa hianjera aty ambany aty? Elah ve adala fa tsy mikorisa zany reo e! Efa vita rafitra tsara lty reo ry mahavita a! Ary tena mahay le maçon a! Ha! Jereo lahy! Ry miteriteriny ry zao le rova Manjakamiadana? Ehe, io zao no izy io, io no tena izy io, io ny rova Manjakamiadana. Tadidiko ratsy ihany mantsy le izy kno. Fa taiza nareo no nandeha fony elah le hoe enin-taona taty ko. Tany Andoharanofotsy letsy e! Niaraka tamin'ny mamanay aho tamin'izay. Misy rahavaviny izay any. Efa niakatra any an-tsena teto indray mandeha izay fa efa elaela ihany koa dia tsy ary tadidiko loatra ko no sady tsy dia nahamarika an'ireto trano be da be ireto aho. Zao daholo lesy ny trano eto Antananarivo a! Hafa ny any amintsika malalaka be, lohasaha sy tampon-tanety ny manodidina. Ary mba mahatadidy ny tranony ihany ny olona amin'izao a! Angamba letsy tsisy tokotany diavina intsony raha izao ko. Ka tsy misy mihitsy aza ange ny an'ny sasany fa mifanolotra akaiky kely ny trano e! Ee, tsy voako loatra indray raha zany ka! Za efa zatra migalabon'ity hum, tsy te hipetraka aty aho letsy e! Ka tsy hanambady aty Antananarivo indray izany lahy? Tsy hanambady aho raha trano mifanery be sy manamorona tevana be ohatran'izao kosa aloha e! Ka tsy dia hoe ohatran'izao daholo kosa ange e! Dia aiza indray izany lalana izorana izany rakle a? Ka mandray zotra faha 133 ary ambadika ary mihitsy ika roalahy izao e! Izay no makany. Ao eto reto entana fa tsy. Reto izy lety to taxi brousse samihafa sy maro loko daholo a! Zotra ho aiza daholo letsy izany zao reny? Ka samy manana ny alehany daholo lesy ireo a! Fa le zotratsika inona moa le lokony? Ka fotsy mitsoriaka mavo mivalahany. Ah! Rakle sao dia ry le ty e! Aa toa zotra makambo be sarety iny raha tsy diso aho ko. Be sarety? Ehe. Be. Betsaka noho ny any amintsika zany? Betsaka inona ry ty ry mahavita fa tsy azoko a! Betsaka sarety litsy a! Le ty lesy tena dondrona mihitsy. Anaran-tanàna lesy zany a! Hay ve e! Oay ah! Fa misy inona indray ity a? Jeren'lah reny. Hay ve ny olona aty le ty no mitarika sarety fa tsy ny omby no mizioga ohatran'ny any amintsika? Ka sarety mpitatitra entana lesy ireny a! Mikarama mitatitra entana de ireny koa zao hitan'lah misy posiposy. Ny posiposy indray aloha fantatro tsara e! Efa nahita aho fa ty sarety e! Hafahafa sady toa kodiarana taobile no ataony le ty. Ka zao mihitsy ireny e! Manimba lalana mantsy raha le tena lavitra-arety ohatran'ny any amintsika ko. Zany tokoa nga ko. Za hoa rehefa misy lavadavaka sady ny guidron. Aa ary andao lesy andeha fa taraiky a! Aty ny lalana. Andao de aty fa aty vitsy olona ko no. Andao ary e! Oodry! Ko ve aty ka misy farihy le ty e? Farihy an'Anosy lesy io ry mahavita a! Ary hafahafa ny lokon'le ranony a! Maitsomaitso be! Sady tsikafona fotsiny izany le ty a! Ka farihy maloto lesy io a! Maloto? Eny oa! Oay! Avia lah rakle! Ainga lah! Zle ty koa lesy fa misy inona ndray a! Trondro fotsiny le ty ato a! Jere! Reny milalao rano reny! Feno mihitsy aho fa maloto tsy azo hohanina ny trondro ao. Tena raha tsy nahaloto le ty reo tena marina raha tsy naleo tonga de naka fitana de nakeo nanjoro a! De ahita ny anganon'ny lahy elah fa ho raofin'ny polisy eo hihihihi! Ary andao fa jereo ange raha tsy gaga daholo ny olona mijery antsika e! Hita mihitsy hoe Tana vao niakatra any Iarivo elah. Oay ty trano mijoalajoala be ato le ty a! Tena mahafanina. Hotely lesy io a! Hotely inona moa? Hilton moa ty anarany? Hotely? Eny oa. Misy sakafo ao zany? Sao dia tokony hivily ao tokoa aloha ka? Hamely an'le arivo ireny ny plat. Elah lesy dia mampiomehy ahy mihitsy. Hotelim-bazaha le ty io a! Aman'aly lehilahy vao afaka misakafo ao. Mampanofa efitrano fatoriam-bahiny azon'lah ve zany e? Zany ve lesy? Zany. Tena hôtelin'ny mpanana nen'lah raha izany ko. Ô letia ry mahavita a! Afaingafaingano ihany ny dia fa elah ve tsy maharemarika hoe misy bandy manaraka tsika? Bandy? Eny hoa! He! Tovovavy tsara tarehy sy mihaingo fatratra zao no hitako sy mifanena amiko hatrany hatrany ko lazain'lah fa hoe misy bandy manaraka ha! Jereo re zany. Shh! Aza milelalela mafy eo elah! Efa hoe misy tovolahy manaraka mihitsy tsika f'efa atery amin'ny farihan' Anosy tery no hitako. Jereo ange io arinan'lah io. Aa aiza? Oay, mahavita a! Loza ange, loza letia fa tena sintominy le poketra tato am-paosy patalohako aoriana. Marina ve letia? Iny iny lasany iny. Vonjeo e! Vonjeo fa mpangaro paosy! Vonjeo re olona a! Tena tsisy olona niraika mihitsy fa andao enjehana letia e! Iny fa any am-pita. Mahavita tandremo lahy ihany a! Aa andao Aza enjehana manapaka letsy e! aloha lahy fa fiara fotsiny. Oay! Saika voan'ny tomobile le boay marina. Ha! Iny mipitika iny le poketran'lah. Aiza le ty a? Iny! Latsaka! De nitsimponin'le rangahy adaladala iny le ty a! Lasa any indray le ty e! Ary le boay teo lasa aiza? Aa, tsy hita tsony iny fa de lasa nandositra. Ka andao arahina aloha le adaladala haingan'lah. Io! Io fa mierikerika ny nen'lah. Tazany anie isika izany re ity e! Nataony am-paosy ilay poketra. Loza, dia lasa nirifatra koa izy. Andao letia enjehina. Any anatin'iny ange ilay vola madama be amin'ny valopy omena Monsieur Thomas a! Haingana! Hiran-doza isika ity lesy. Tena loza letia fa ho voaroaka na ho gadrain'i madama be tsika. Haingana lahy hoa! Le olona koa no tena tsisy miraharaha mihitsy fa toa gaga fotsiny mitazana antsika. Iny fa nanapaka ny ainatsimo indray le Iny fa adala. nanapaka ny ainatsimo mihitsy ry mahavita. Andao arahana. Tandremo letia. Haingana ah. Loza, loza fa tena voadona le rangahy. Le adaladala. Ee, reo fa mitangorona ny olona. Andao hanantona iny ary e. Andraso aloha ka. Andraso aloha letia dinihana tsara ze tokony atao a. Fa haninona aty amin'ny hopitaly isika letia e? Ka tsy taitra elah fa mahita clé ahy zay nge mara clé ahy e. Le poketra tsy maintsy arahana ltia. Ah, je, jereo letia e. Jereo fa misy firmiera tany ty. Inona ny anareo izay azafady e? Ah, zany hoe le marary nentina niditra voadona ny fiara tetsy Anosy teo mademoiselle nentin'le fiara nandona azy nakatoko. Ay, mbola voatsabonao izy fa torana ka. Fa fantatrareo nga? Zany hoe zao le izy zany e. Havanay iny tompoko. Sady marary saina izy dia nihetsika tampoka teny an-dalana ny hadalany ko. Hay ve? Ka saika hijery azy izay roalahy io izao. Mbola tsy azo jerena izy izao fa miandrasa kely aloha a. Rehefa avy eo nareo ampidiriko. Eny ary re tompoko ô. Mipetraha eo amin'ny seza eo ary aloha e. Hiran-dozan'lah lety e! Havanay ah havanay! Ka raha asainy miandry sy mikarakara azy ato isika dia ahoana hozy elah ary? Calme hoa elah ry mahavita a! Ze azahoana an'le poketra misy vola ange ny tanjona e! Ary mangina mangina fa misy dokotera mandalo iny. Mahazo miditra amin'izay ary nareo raha hijery azy e. Dia reto misy fanafody tsy maintsy vidiana zao an. Izy mbola tsy mahatsiaro tena akory. Oay. Dia. Iza ilay anaran'izy io azafady? Ny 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 anarany i. I Ralaiso. Ie, Ralaiso demoiselle. Ralaiso? Hum. Zay ihany? Ralaiso ny dony e. Tsy zay moa le izy lesy Rakle e. Ee, zay ka, zay, zay, zay mihitsy le izy. Zay le izy mademoiselle. Firy taona Ralaiso nidona? Tokony firy taona tokoa letsy Rakle moa? Asa angamba ny asa firy? Ah, 40 taona angamba e. Dada faranay io. Dia avy aiza nareo? Avy any Antanetisoa. Ambanivohitra lavitra be any atsimo andrefana anay any. Eny ary e. Ity ilay ordonnance fanafody vidiana izao an. Dia atero ao amiko rehefa voavidy. Atsy amin'itsy birao itsy no ahitanareo ahy. Misaotra mademoiselle. Ka mahazo miditra ve zany zay sa ahoana e? Ie, mahazo miditra ary nareo e. Zay fa lasa a. Eny re tompoko ô. Ary andao amin'izay le ty hiditra haingana lahy. Zay. Eo tokoa eo. Ha! Ary tena naratra be le ty ny lohany a. Dry! Mampalahelo indray ty iziko no. Aleo ity hihinan'ny fatiny any fa mpangalatra. Inona koa ny hitserana an'io? Dia aiza anefa izao le poketra? Hum! Ao am-paosiny anatiny ao. Ao no nahitako nanatsofohany azy le ty e. Eh, io, io mibotsina io angambany. Tonga dia alaivo letsy a! Ka raha taitra eo lesy io dia ahoana? Aha, tsy taitra izany letsy io fa mbola torana. Ainga lahy, alaivo! Atray! Ary inona izany vao tsapako ato am-paosy izany le ty a? Ah, fa, fa inona le ty e? To, to, tsy haiko le ty fa feno ange ny tanako e. Ah, ah, mofo gasy io ah. Mofo gasy efa miforetaka be. Angamba efa ela ny tao fa ohatran'ny lena ange le ty izany e. Ah, sady masiso be ange le ty izany e. Lay, lay. Ty eto le poketrako ka. Aiza? Azo soamatsara fa feno an'le mofo gasy niforetaka ange ka loza ity. Ah, tsy olana letsy izany fa andao rehefa azo ah. Sady ohatran'ny mihetsika anie izany tanana izany e. Ah, ka andao ialana andao hitsoaka. Eh! Azafady nareo roalahy e! Andriamanitra ô, loza le ty fa le firy mery ty miantso ty ah. Ah, ah, tsy fohy haingana any anaty paosin'lah aloha le poketra misolitika iny e. Ahoana zay mademoiselle? Iza aloha le anaranareo roalahy teo fa adinoko. Ay ve i ra ra. I ra Rakotoson sy Rakotoson sy Bona mademoiselle. Izy no Rakotoson dia ianao no Bona? Eny tompoko, zay indrindra. Bonne aventure zany e? Zay indrindra, bonne aventure. Ka mahazo mandeha amin'izay ve mademoiselle andeha hividy an'le fanafody ange e? Mandeha hanaingana ary e. Andao letsy a, veloma ianao mademoiselle. Mandra-pihaona ny tiany ho lazaina mademoiselle fa tsy mbola hiverina eo ihany zay rehefa avy eo mahazo an'le fanafody e. Sady ilaina ampiasaina maika an. Eny tompoko, andao lesy andao Bona. Le ty zany mbola hanondrana indray hoe veloma veloma nefa mody atao hoe mbola hiverina ko. Ka ka tsara tarehy loatra lty le le firmera de tsy ato no nanao veloma azy ko no satria tsy hihaona tsony nge. Ka tandremo tsara ihany ny teny sy ny fihetsika amin'ireny fa manahirana ange. Aa Elah koa aza saika tsy nahita ambara tamin'le hoe iza k'lou le anarany sy ny taonany? Ka ny lohako efa mivoraka ko any amin'le poketra sy volan'olona foana ange ny saiko e! Heverin'lah moa fa inona no hanjo antsika eo raha very iny 50 be zao, 50 ange le ty e! Sady zay ny kara-panondroko aza atao koko. Ka tsy hitako koa ze antony anaovan'lah an'izany any am-paosin'ny patalohan'lah any aoriana any ko. Efa saika nafindrako ihany izy io nge tany anaty fiara fa adinoko e! Ary andao malaky fa ty ny zotra 33 maka eny Ataosy e! Aoh! Aoh! To, to tena mifanesika be le ty izany Zao le teny aty a, mele foana ze ale rehetra, haingana le ty midira fa aza mihanahana. Aza manosika rangaha ty a! Ay! Azafady ramose a! Zaza mitapitapy leity fa madama io fa tsy ramose a! Madama? Eny hoa! Ka atao manao etim-bolon-dehilahy sy pataloha ange leity e! Ka tsy hitan'lah ve io tratrany sy kavina eny amin'ny sofiny io e? Ah! Eny tokotrany leity e! Tena tsy tazako raha tsy nanatrika. He! Ary tena tezitra be amiko izy izany a! Ka mipetraha ialahy e! Aleo za no eo akaikiny. Sahy. He! Zay fa miainga ny zotra. Dia aiza moa izany isika no miala Rakle a? Ka any amin'ny farany mihitsy lesy a! Any amin'ny farany? Mba raiso kely amin'izay ilay saran-dalana e! Ho antsika ilay vao niakatra, alefaso ilay saran-dalana. Ah, zany hono le ty e! Nareo amin'ny voalohany Eny e, andraso fa anaty poketrako le frais-nomen'i madamako. Tiara ramose a! Hum! Andre! Tena misy zavatra mamofona be izany fa mba voay kely ange io varavarankely mpitaratra io re zadera azafady a! Andriamanitro o! Ô le ty e! Le mofo gasy tamin'ny poketran'lah zay! Ha! Ary ataovy aty amiko le poketra fa za manana paosy ato anatiny amin'ny blouson ato. Ty le famerim-bola e! Ty ary! Misaotra e! Ty lesy ataovy any e! Tonga ihany lesy isika roalahy tiako. Marina tena tsy andriko mihitsy ze lahy na mivandravandran'ny voamaso be an'le ramatoa iny kno. Izy aza niala talohantsika ko. De aiza lety le trano a? Midina kely miatsinanana ary de any le villa be an'i Monsieur Thomas e. Fa hono a? A? Ao dolo nefa ny entantsika teo. Eh, reto ka. Tsisy tohina. Aa? Fa ahoana indray le ty ry mahavita fa angaha misy tsy tao angaha sa. Le legioma. Maninona ny legioma? Tapitra very ny kodia teny an-dalana daholo ny ovy sy ny karaoty. Atsasany kaiky an'le ty sisa tavela ato raha misy a! Ka raha azoko tsara zany tamintsika nifanenjika tamin'le mpangaro-paosy angambany ko no dia ahoana re zany e? Asehoy e jerena. Io sisa hoa eh, io. Ka raha izany ange letia tena tsy maintsy mividy fa afa-baraka tsika kno mety ho tonga any am-pototsofin'i madama be any hoe karotiana sy ovy fito sisa no tongan'izy roalahy aty ko. Nefa ny tapaky ny harona goda be iny no nampitondraina antsika sy elah. Ka elah koa ny ange tsy mitandrina mihitsy e. Ka votsotra anie le tao an'le harona e, tamin'izaho le nihazakazaka niampita, de miparitaka teo afovoan'ny arabe daholo le izy. Ka zao ary andeha atao lesy a, andao aloha hividy ery tsika. Ha! De tapitra anie le ty zany le vola kely mba nomen'i madama hoe hividianan-javatra e! Ka tsy maintsy zay ary no ataoko. Raharaha koa ty. Andao ary e. Ary aiza ary ilay ankizy sa tsy ho avy ary ve? Raha niala maraina tany amin'ny antson'i Blandine ve tsy efa tokony ho tonga tamin'ny 12? Zao nefa efa miroa. Sao dia mba diso lalana kosa ary na sanatria nisy loza nitranga tany e? Oh le ty ry mahavita a! Itsy le trano. Aiza? Io e. Itsy miloko mavo kely tsara tarehy be itsy ve? Eny hoa, ao le anadahy madama be no mipetraka. Ary toa tena trano goda be le ty rakle a! De firy moa zany izy no mipetraka ao? Izy irery sy ny mpanampiny Rasoa e! Le zanany vavy toa hoe mbola any Tamatave le ray, ny ray moa manambady any Mahajanga le zokiny kno. Tena voadidina tamboho mihitsy a! Sady misy vavahady vy mihitsy. Andraso lesy potseriko ity sonnerie ity a! Inona le tsindrin'lah teo? Ty lesy jeren'lah tsara ty a! De rehan'ny any an-trano ve izany le ty a? Eny lesy io fa misy tariby mitondra ny feo a! Ohatran'ny telephone ihany izany? Izay mihitsy ary ialahy nge mahay ihany indraindray e! Injay fa toa misy olona ao am-bavahady ao izany. Ary andraso aloha jereko fa Rasoa toa mbola sahirana ao an-dakozia ao ko. Njay eny fa misy olona tany. Monsieur Thomas angamba saiky no. Manahoana Monsieur Thomas? Manahoana tompoko? Hay nareo lahy? Ee. Za eto efa tena ratsy mihitsy ny eritreritiko. Manahoana? Mandrosoa e, mandrosoa nareo lahy. Eny tompoko. Aha, mandrosoa aty e. Ato, ato amin'ny salon ato aloha, ato tsika aloha. Oay, izany hatsarana trano marina. Sady malalaka be no feno entana lafo vidy. Ah, mandrosoa izao lahy dia ao, petrapetraha e, ao a, petraha eo. Eny tompoko, eny tompoko. Fa hono hoa e, Eh. nahoana no tara be angaha, tsy efa niala maraina tany ve nareo e? Eh, Zany hoe niala maraina tokoa saingy... Eh, tsy nahatadidy lalana ve? Aa, tadidy tsara ka, fa zany hoe nisy sampona kely fotsiny teny an-dalana monsieur a. Sampona? Ie. Sampona inona? Accident ve? Aa, tsy zany fa... Hein? Tratra mpangaro paosy teo Anosy zay roalahy de lasany tany ange ny poketrako e. Andraikako io. De de nanahoana? De tsy tsy azo tsony e? Azo ka. Ty amiko ty. May kosa. Fa efa nifanenjehana be anie Monsieur Thomas vao azo le izy e. Eh, zany an? Tena nihazakazaka farany ze haiko aho nanatratra an'le izy. Saika voatonona ny tomobile mihitsy aza ka no de tratrako izy ary de nomeny moramora le poketra fa angaha natahotra. Hay kosa, de tsy namono ve izy e? Aa, tadidiny eo moa no hikasi-tanana ahy. Ka nofosana rotoa nge se zany e. Tena mety tsara mihitsy. Ka amin'ny tanangady no atao raharaha any ambany avao etra nge. Ah, ka hono hoa aloha e. Eny tompoko. Iza no anaran'i se? I se moa mbola tsy taty ô? Mahavita no anarako. Mbola tsy taty aho raha tsy vao zao ka. Madama sy Rakle zao no efa taty. Mahavita ny anaran'i se e? Eny tompoko. Malala Nirina Mahavita soa no tena izy. De izy indray no Rakotoniaina Clément. Na i Rakle e! Hay moa oadray, retinareo koa aloha dia vanako resaka fotsiny, fa izao aloha e, efa nisakafo atoandro angaha? Aa, tsy, tsy, tsy mbola. Oay, eny hoa, ka andao e, efa ao ny anjara sakafonareo efa nandrahoako ao, efa nomaniko ao e, andao. Ahay. Misaotra anao ramose a! Inona no isaorana e, andao avia aty fa ato an'efitra fisakafoanana ato no andehanantsika e. Ka tsy aleo aloha. Aa. Ao mbola misy tianareo roalahy ambara ve e? Ha? Ka tsy zany mise fa ty misy valopy nampitondrain'i madama anay omena anao hono ko. Ee, de reto misy legioma, misy legioma kely vokatry ny tany avy any. Dray, de sahirana koa nareo ko. Inona indray hono ty nampitondrain'i Blandine ity e? Toa vola sy taratasy angaha izany ramose a? Vola? Andraso e, andraso aloha jerentsika ary e. Ah, miala tsiny Monsieur Thomas fa somary tasy ny valopy a. Eny Tsy e. izany fa feno fotaka masiso fa latsaka tamin'ileny sintomin'ny mpangaro paositra no. Eh, tsy maninona e, nareo laza mba voan'ny tsy fidiny ko. Andraso fa mbola vakiko kely aloha an. Hum, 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 eh, ie, oadray, za angaha moa nitaky an'ity e. Ka naheno an'le hoe nanao tsy metimety angambany izy de nieritreritra hoe sao mila vola ko. Aa, tsy de mila an'ity aho fa efa eto moa ity de raisiko ihany e. Ary mandrosoa ato fa noana be hoa, andao amin'izay ity. Ao, mipetrapetraha mangalà toerana eo fa ahoson-dRasoa eo ny vary avy eo an. Eny tompoko ô. Oay le ty e. Anona letsy izany. Ha, tena voky aho. Akoho saosy? Ka tandremo indray raha marary kibo aty an-tranon'olona aty ka hanahirana. Esi, hafa letsy ny tany tanàna tam gavo a! Hena sy vary ve de hakarary kibo am lafa ve ity ko? Ary ty menaka be nafangaron'ialahy tam vary teo iny angaha amlah tsy hakarary? Tsy mampaninona ny mahavita iny hoa! Afaka avadika ny resaka. Omeno an'lah ary za. Angaha moa Monsieur Thomas io tsy manambady? Nanambady lesy izy f'efa maty a! Ah, fa fa firy taona lety izy io a? Tsy 50 taona izy zao, zokin'i madama dimy taona zao izy. Ohatray! Dia iza daholo izao no mipetraka amin'ireto seza be dia be manodidina ny latabatra ireto rehefa misakafo? Ka iza moa fa izy irery na izy sy ny zanany rehefa tonga aty le zanany e! Fa. Vita ve ny sakafonareo ry lahy e? Vita tsara? Ah, eny tompoko, vita. Hay, Eny tompoko. Ary andao ary an, atoroko ny efitrano atorianareo ry lahy nareo ry lahy a! Any ambony any manko. Efa nakarin-dRasoa any koa le sakaosy. Ah, oay. Eny ary tompoko. Andao letsy a! Zao an, ato ny efitranonareo ry lahy. Hita io an, efa misy fandriana anakiroa ireo andrefana sy atsinanana ireo. De samy maka iray avy. Zay an! Misaotra Monsieur Thomas. De misy lamba koa ato anatin'io armoire io an! Azo? Azo rakofana, misy drap sy bodofotsy ao, de misy ondana raha ohatra ka tsy ampy ny ondana, aza miafiafy nareo ry lahy e! Aa dray re Monsieur Thomas. De ao, mandrimandria aloha maka aina e! Rahampitso mihitsy tsika vao miresaka asa. Atsondrasoa eo ihany nareo lahy rehefa hisakafo hariva amin'ny eo amin'ny amin'ny 7 sasany eo a. Fa Hein? fa angaha tsy mahazo mijerijery tanàna ramose a? Mahazo ka, oadray, mahazo tokoa moa izany fa hivoaka any ivelany ve nefa aloha e? Aa ato anaty fefy ihany dia efa afaka mijery ko. Eh dre mahazo e, misy zaridaina sy seza ao atsimo ao. Fa ny any atsinanana manontolo an, ilay hoe hovolena roa lahy. Any ange ilay hovolena Eny roa ary lahy any e. Monsieur Thomas, eny ary e. Manao azafady ramose a. Any an-tokotany nga moa izany ny gabonais? Ny WC ve? Aa, ndraso aloha, iny tokoa no tena adinoko. Avia ato an-dalantsara ato nareo lahy. Jereo ry, ry e, io amin'ny faran'ny lalantsara io a, ny WC sy ny douche, azo? Dia misy baignoire koa ao. Tsy efa fantatr'i Rakle ve e? Ah, efa fantatro tsara Mise a. Eh, dia ao. Tsy mila mivoaka any ivelany izany tsika e. Izay aloha fa lasa mba haka la sieste kely aho e. Raha misy zavatra ilainareo ry lahy dia aza misalasala miantso an-dRasoa. Azo izany a. Ah, tena afa-po tamin'ny sakafo aho letsy Rakle a. Angamba nidabohan'ny lohako izao no ela dia tonga dia ao. Ka matoria fa hiasa mafy rahampitso e. Tena be velarana ange ity le tokotany hovolena voninkazo ao io ko no. Fa ohatran'ny mangatsiaka aty Antananarivo aty rehefa alina a. Aa, aleo hanampy lamba ato aho. Ka alaovy ao anaty armoire ao letsy a. Ty izao no hitako matevina. Ah, zay ahay le ty ah. Ary ty jiro ty moa le ty ahoana? To Mandrosoa e! Ah, zay ihany ka. Ahoana? Nety ny fandriana anareo lahy? Ao tsara? Nety tsara ka, nety tsara misy e. Za no somary nangatsiaka dia nanampy lamba kely an'ity. Ka serviette be iny fa misy koety sy bodofotsy ao azo rakofana ange e! Aa hay ve? Ty, ty atao fa iny lamba famarona fetina mandro ange iny e! Oadray! Ary nahoana no tsy ampiretina ny jiro e? Ka io zao no mahagaga anah ko. Hoe maninona? Toa matimaty malefaka be sady miloko mangamanga be ty tarany. Itsy, ity ny pihana, hitanareo? Aiza? Zay! Mazava tsara ve e? Ka io interrupteur io mihitsy ange no notadiaviko teo fa tsy hitako Messi e. Ary tsy nampoiziko hoe io lavalava fotsifotsy toy ny zaran'angady io ny jiro a! Ah, io ny jiro. Tsy ampoule fa tube fluorexène io. Zay no anarany? Ie. Zay efa tafandria-mandry nareo ry lahy e! Zay a! Ianao koa no torak'izany Messi a! Eh, misaotra e! Bonne nuit Messi a! Rakle a! Rakle! Fa ahoana le ty misy inona? Rakle a, mifohaza aloha elah! Rakle! Fa misy inona le ty a, mandrebireby olona matory elah? Aa, andao mba hiaraka ho any amin'le WC aloha fa tena te hivoaka aho. Zay ara hoa le efa noteneniko teo ange e. Ka tsy maharary anie le ty ny kiboko e. Diso voky loatra fotsiny angamba. Ka aiza moa ty fihinanan'lah hanina teo letsy. Omaly atoandro tsika efa tam roa sasany vao nisakafo. Ny hariva ndray nge lesy tam fito sasany mbola nalany ray baolina be lah tam le sosisy. Ka hoe nanohana anie isika amin'le hoe asa be ho atao e! Ka na izany kosa ara lesy ry mahavita a! Ary andao haingana fa za mbola te hatory. Eo, ato ny WC. Ary andraso eo aho fa aza loza an'lah a! Le ty lesy ka raha tsy zazakely lesy elako. Ah Rakle a! Fa misy inona ndray lesy a? Avia aloha elah. Toa tsisy gabone zany akory ange le ty ato e. Io lesy no izy a! Avia jereo aloha fa sao lakozia le ty ny ato a! Io lesy ny WC a! Vohay io varavarana io de io hitan'lah tsara izy. Ka aiza le ty ze lavaka? Koveta bakoly be nge le ty no ato e! Io ny izy le vendrandà ty a! Mitombona eo elah de vita! De sintomy ty rano ty rehefa vita ny ataon'lah de ty eto ny taratasy. Hay ve! Ary haingakaingana lah fa za hoa mbola te hatory. Ô le tiry mahavita mbola tsy vita ihany ve le adala lah ty a? A? Oadray? Fa maninona lah no ela be tao? Ka nitsotomitory teto ambonin'ity aho. Oadray. Lasa aloha fa za tsy adalain'lah mijajirika. Aa! Andraso lesy rakle fa ho avy aho. Ô ry izy roalahy, midina amin'izay raha misakafo e, midina e. Eny ramose a. Ho avy monsieur Thomas. Ah, mipetrapetrara. Ka ahoana? Kafe sa dite no mety? Ny anah aloha izany kafe ramose a. Kafe tena mahery mihitsy no mety monsieur Thomas. Ah, ô Rasoa a! Kafe hono e! Eh, zay. Io ary ataovy e. Dia ireo ny mofo an, ireo daholo. Mofo dipaina sy dibera? Misy confiture koa io e. Dia raiso izay tianareo lahy eo e. Nga kosa tsy misy ramanonaka monsieur Thomas a! Azafady na koban-dravina ary anie dia efa mety e! Hay ve e! Ny ramanonaka aloha mety hisy fa ny koba angamba no sarotrarotra an! Andraso fa irahako hividy Rasoa. Aa tsia ramose a, aza dia misahirana fa ok izao ihany fa mety io ramose a, mety io. Fa izao ary e, Eny tompoko. Inona ny sakafo maraina tena mahazatra anareo lahy kosa ary e, inona? Ka hitanao ihany moa ramose fa zay avy any ambanivohitra de ny any an-tanàna aloha vary gasy sosoa sy kafe ihany no maraina ko. Hay ve, hay ve, de ataontsika vary gasy sosoa zany manomboka rahampitso an, fa tsy maninona e, tsy maninona mihitsy ka, nareo lahy nge hiasa ka tsy azo rerahana e. Ka misaotra Monsieur Thomas. Zay zany an! Mazava aminareo lahy? Atao samihafa ny bikan'ilay zaridaina, araka iny soritra fotsifotsy efa nosoritantsika iny. Hita iny an! Ny eto afovoany eto an, Atao boribory be an dia volena gazon. Ary ity zanakazo ity no atsatoka eto. Azo ve e? Mazava Monsieur Thomas. Zany hoe ny lalana rehetra manelanelana ny zaridaina hoy ianao teo rariana biriky? Ie, dia retsy ny biriky. Hitanareo ireo? Dia retsy mitoby retsy an ny tany sy fasika. Ny ciment ao amin'ity tranokely ity miaraka amin'ny fitaovana rehetra ilaina. Zay! Mazava? Eny tompoko ô. Raha misy tsy azonareo na ilainareo dia anontanio aho an. Eny Monsieur Thomas. Andao ary dia mazotoa e! Lasa aho. Henjana ihany le ty izany a! Ka ahoana? Hifampizara asa isika mitsam sa atao am-paritra? Ka tsy aleo ve lesy tonga dia miara-miasa ko? Tom aloha ny tany dia fefena biriky ny manodidina. Manaraka ny soritra fotsifotsy. Izany aky nareo lahy. Toa tena tsemboka be. Ary avia aloha fa misy goûter kely ity fa efa amin'ny folo anie izao e. Mandra-pisakafo atoandro amin'ny 12 indray. Avia. Eny Monsieur Thomas. Afaka misasa eo amin'io tuyau io e. Itsy ny robinet rakle a. Tonga dia ahodino fa inona ara no. Ah, ty, ty ve Monsieur Thomas? Eny hoa. Aleo vahako ary e. Oa, dray marina, fa nahoana le ty no tonga de vahana be toy izao a? Jereo ange fa koto izay sy ramose. Tena mitsifotsifotra be izany ahenao keliky no. Azafady re tompoko. Andraso ary anidiko kely. Zay, zay mety zay e, zay zo atonony tsara. Zay zay fa midira amizay aty an-trano fa efa fotoanan'ny fisakafoanana ange zao e. Ah, eny ramose a. Tena hotsaka marina, mitsotso le volon'ny ramoseko. Fa maninona ialahy no manao an'izany e? Ka tsy nampoiziko letsy fa azafady a. Amin'izay le vava na tuyau mihitsy no atondron'ny lahy maka aty aminay ko. Hay moa, tsy tandroko. Fa hono hoa? Inona indray? Misy dobo izany ato ambany ato sa ahoana? Rano fisotro madio mihitsy lesy io toy ny mipôpy ihany a! Taritina miaraka amin'ny rano miasa ato an-trano rehetra ato ny rano mandeha eo. Hay ve! Ary tena mahay zavatra le vazako no. Ee, ela be zany, andao hiditra fa miandry ny olona e! Eh, io e! Mbola nisolo akanjo vetivety aho aloha. Ah, tena mamerina ny fialan-tsiny re ramose, azafady fa tena tsy. Tsy maninona e! Ramanonaka sy kobo ireo an, atao goûter an, de misy kafe. De ao e, mazotoa, any de mazotoa. Misaotra ramose a! De rehefa lany ireo an, de miverina miasa indray aloha hatramin'ny 12 atoandro, ora fisakafoanana indray izay. Eny tompoko. Eny Monsieur Thomas. Tena nahafapo ahy ny asa nataonareo roalahy fa misaotra an, tena zava-dehibe mihitsy. Izany ve misy e? Eh, tena mahay nareo roalahy ka. Izany? Tena raha hitako amin'iny ilany atsimo efa voavoly iny an, dia hitako tena mirindra tsara mihitsy. Ny atsinanana sisa volena an'io, le efa voatototra tany. Atao izay vita e! Aa, alahady anio an, dia tsy miasa nareo roalahy fa maka aina kely aloha, ary dia rahampitso indray. Oay marina, eny ara ramose a! Za aza zao tokony handeha hivavaka fa za tsy salama lamiko. De zay tianareo ry lahy na hitsotsotra na hijery télé ao amin'ny salon ao fa misy film tsara koa nge ao raha ohatra ka alefa ny lecteur e! Ka ahoana? Ka. Nenah zao no tiako de mandehandeha mijery tanàna. Ah tsy maninona ihany koa e! Hevitra mety izany fa mba mivoaboaka kely e! Sady tsena koa nge ao avaratra ao zao e! Amin'izao andro alahady izao ve misy eto? Eh dresy! Alahady vao tena tsena aty Antananarivo e! Fa nieritreritra aho raha izany a! Hoe ahoana misy e? Sao mba te hividy zavatra kely nareo ry lahy? Hein de ty! Reny, iny misy vola iny. Raiso iny. 40 ariary iny a! Ah! Sao de. Naman'ny avance karama ihany anie iny e! Sao misy zavatra ilainareo ry lahy manko. 20 avy izany a, 20 avy. De misaotra re ramose a. Misaotra ramose a. Zay fa hiakatra any ambony aho aloha e. Zay. Eny ary re. Tena mahalala tanana be le ramose le ty e. Marina tsy mifanohatra be izy da. Fa elah ve mitapy e, ka avance ange l'tiany e. Na zany aza ve lesy, raha i madama be izao raha avance zany tsy hihoatra ny 5000 isan'olona no nomeny raha betsaka indrindra ko. De ny goûter mankany an-tsenan'Ambohimalaza 1000 ariary. F'inona indray? Fa le asantsika aloha tena tsara e. Dia nanaovana an'izay fara-fahaizana amin'ny fambolena mihitsy nefa ry mahavita. Isika koa mahavita azy sady aty amintsika ny clé rehetra e. Eh, andao lesy hijery tsena aloha. Andao ary e. An! Retsy pataloha retsy letsy e! Ndao aloha hijery eo. Ka retsiko eny ary ange lesy misy lobaka sy blouson ko. Andao jerena daholo ary e. Ee, ka aoka izay fa lany ny vola. Efa nahazo roa isan'olona aloha no Ka ahoana hihinana composé lah sa ahoana? Tairo e! Tairo! Andao ary hiditra atoko no Ô letia a! Ohatran'ny jerijeren'ny olona indray ange ireto fitafiana anaty sachet vao novidintsika roalahy ireto. Ka tsy aleo ve ateriko any an-trano vetivety aloha sao misy milaiso eto indray ka hanahirana ko no. Mandana ary ialahy aloha e! Fa andrasan'lah eo aho a! Mandana e! Ah, Ela koa rakle izany. Oay! Ary misy famadihana reto sa didipoitra? Famadihana angamba ko. Ary tsy misy fariny anazy a. Oh, mahafinaritra be kosa. Mitovy daholo ny akanjony. Dia izao, dia izao. Hehehehehe. Ary mitsikitsiky be amiko le tovovavy. Dry. Ary hianatsimo aiza ary izy izany? Aleo arahana hoe. Toa mitsofoka miakandrefana indray. Ary tena lasa lavitra. Aleo mba handihy koa rangaha fa toa mandihy daholo le olona. Zay hehe. Oho. Ampisehoako ny fahaizako mandihy mihitsy reto androany hehe. Tairiko miakavia dia tairiko miakavanana, ameko ny disoroka kely, ataoko mitsongoloka kely hehe. Hay mba mahavita tsara izany ko iza no tsy miaiky anah ny tanàna e! Ze mamadika rehetra miantso anah daholo tsy mahalala ny mahavita hehe! Ouhouhou! Oadray marina! Ary nankaiza ndray le mahavita teo iny lety e? Sao de lasa niverina niditra ao amin'le tsena kely nihinanana composé ndray ary le adala? Andraso e! Ah! Tena tsy ato a! Andriamanitro! Fa nankaiza ary le iny? Aleo rangahy jerena sao niverina ery an-tsena ko. Ary toa ohatran'ny jerijery be anah koa reto fa andeha aho hody sao lazain'ireto fa manafika vary-pamadihana aty ka. Aiza indray moa le lalana teo? Ay, eh, ity, ity ka. Dry. Ary toa tsy mipoitra any amin'ilay arabe ihany ary fa ahoana e? Tsy efa ela ihany ve izay nandehanako izay? Toa hafahafa ity tanàna ity ka. Sa mivily aty ve ilay lalana teo? Andraso hoe jerena indray aloha. Hay fa nahazo ny arabe. Fa toa ohatran'ny hafahafa be ty arabe ty a! Ty ve le izy? Marina tsy. Hum, toa menatra aho hanontany olona. Andao rangahy arahana. Misy mitsotsorika miatsinanana ity. Mety aty ngamba le tranon'i Monsieur Thomas. Tena loza ity fa tsy hita le mahavita. Very e! Efa adiny iray angamba zay no niodikodinako teo an-tsena teo. Loza ity marina. Za koa ny ange fa miteny hoe andraso eo dia mbola mipelipelika mandeha ihany ihany. Ary sao dia miverina nody any an-trano kosa ary e. Andraso rangahy jerena any indray a. Aa, toa tsy izy ity ko. Sa itsy? Ee, itsy marina. Trano mavokely ngôza be. Zay vao tadidiko. Fa saingy toa lasa hafahafa be le vavahady. He, za vao nisolon-dramose ve? Niasa rery tato zany izy raha azoko tsara nefa hoe marary. Andao aloha hiditra e. Sady efa mivoha ty vavahady ty zany. Eh! Ho aiza ianao iny e? Ah, An? Fa Andriamanitro o! Le madama tany anaty zotra tsy faly tamiko ty fa fa ahoana? Fa ho aiza ianao io no mody mihanahana eo e? An? Sa hangalatra? An? Fa fa angaha moa tsy tranon'i Monsieur Thomas ty? Monsieur Thomas iza? Aza mody misoloky eo rehefa tratra an! Hita izao fa hangalatra mihitsy no anton-dian'ity. Ah, ah, Tsy mihetsika eo ty fa hiantso polisy aho. Ah, ah. Ary aleo hidiako mihitsy ny vavahady. Ah, or madama! Tsy tsy mpangalatra izany aho ah! Olona diso lalana. Za aza anaovana lainga tsara lahatra rangahy ty a! Mihevitra aho hoe tsy ato fa lasa nivavaka angamba? Andraso. Allô? Ah, ah. Eh, ny biraon'ny polisy? Manahoana tompoko? Tongava haingana nareo aty an-tranoko fa misy mpangalatra tratrako ato e! Niditra ato, vao saika hamaky trano tato anatin'ny vavahadiko tato. Eh, eny e, Madame Marety ihany. Eh, ie, misaotra anareo. Fa tsy hita hono mahavita lakile a! An? Ka zany lazaiko anao zany hoa le izy Monsieur Thomas. Tena hoe. Nasaky niandry teo izy, za moa nanatitra an'le akanjo novidianay roalahy taty hatrany de Niverina tao aho tsy teo intsony izy. Andriamanitro. Nefa ange Mse efa hatraiza hatraiza aho zao no nitady azy e. Ka na izany aza e. Voatetiko daholo ny tsena manontolo. Dia hono aho Rakle, dia lasa aiza ary izy? Ka tsy haiko mihitsy Mse a. Mety niala teo izy ngamba nandeha tany dia very fa tsy tadidy ny lalana modiko no. O Rakle a, lehilahy lehibe iny ve? Ka izy kosa ange Monsieur Thomas zao vao niakatra an'Antananarivo hatrizay niainany e, izany hoe enin-taona izy no tany Andoharanofotsy. Andriakako, dia inona ary ity no atao e? An? Ka inona moa Monsieur Thomas fa tsy maintsy tadiavina ihany izy aloha izany. Dia tsy hahalala ny tany olona koa ve izy e? Za anie mba fantatry ny olona raha eto amin'ny manodidina ato ihany e! Be ihany no mba mahafantatra ahy. Asa re ramose. Andraso aloha fa maneno ny telefaonina ato amin'ny salon. Allo! Allo! Eny tompoko. Izy ihany ity e, Monsieur Thomas. Fa misy inona inspecteur? An? Iza? I Mahavita? Ie, olona fantatro io. Olona ataoniko izy e. Ka avy any ambanivohitra vao niakatra vao haingana e! Hay ve? Fa ahoana? Madame Mariette e? Ka mety diso lalana angamba fa izay ato izao vao mitady azy mihitsy anie e. Eny inspecteur a, ho avy haka azy izay e. Ah, misaotra anao e. Fa ahoana hono ramose? Aiza hono no mahavita? De iza le niantso anao tao raha tsy mahadiso Ah, inspecteur de police fantatro le niantso teo fa voatazona any amin'ny biraon'ny polisy hono mahavita e. Fa manino le dada Ah, angaha? nitsofoka tany anaty vavahadin'olona tsy fantatra tany de zany madame Mariette zany de io no nitazona azy ho mpangalatra ko. Andriamanitra ô, inona ary ty nataon'le mahavita adala Andao fa tary? haka azy any tsika roalahy e. Andeha amin'ny fiarako tsika mianaka izao. Ndao haingana. Zao hitan'lah tsara zao ry mahavita. Zao ny fahasahiranana vokatra ny hadalana ataon'lah. Mitotototo mihitsy zao ramose. Ka miala tsiny re tompoko. Ohatran'ny voan'ny tambery tany anie aho e. Tsy tsy tadidiko le lalana. Eny e, ok zay fa ok zay, ok zay fa efa Fa vita inona iny e. anefa zao ny antony nahavery an'lah teo? De inona koa ny antony nihetsehan'lah teo tsy niandry ahy tsony ha? Inona? Ka nanaraka mpamadika. Maninona tsara? Nanaraka mpitsoka mozika mpamadika. Zay elah zay le adalana mozika sy famadihana. Famadihan'olona avy ve rangah? Tena manala baraka mihitsy lety. Any nge manasa olona valo, fokontany folo fa tsy aty e. Any lety ze te hiditra de miditra. Tsy fantatr'elah angaha fa aty Antananarivo elah zao va? Aa, aoka izay lty fa tsy fantany izany e, aoka Ka izay. raha tsy fantatry ny monsieur Thomas zao ny inspecteur de tany elah, fantatr'elah nigadra elah, nigadra. Aa, ka ny trano nisy le madame Mariette koa nge mitovitovy e, tsy maninona izany hoa, aoka izay aloha. Samy miloko vonim-paiso. Ka iny anie rakle le Inona indray? madama tany anaty bus e! Le sarin-dahy. Ty mbola vavan'i Lety ihany koa ny. Ka marina kosa ny azy e! Sady vavana be le izy an! Aa zao an! Ajanontsika eo iny resaka iny aloha e! Rehefa mivoaka de miaraka amin'ny sisa. Aa andao aloha hisakafo fa efa miraina izy zao e! Rehefa avy eo aho de mijery film raha hijery. Zay an! Zay! Tena vitanareo tsara ka! Efa misasaka sahady ty ny asako. Zao mihitsy no tena ilako azy ary tena vetivety an! Ka Mety zao e! efa herinandro kosa zay Monsieur Thomas a! Ka izao aloha an! Niantso ahy Blandine alina. Hoe ahoana hoe ahoana hono Monsieur? Nanontany anareo roalahy izy hoe miasa tsara ve hony an? Hendry tsara ve hono nareo roalahy an? Sy ny sisa sy ny sisa e! Dia ahoana izany ramose an? Tantarain-dramose azy ve le. Aa aa fiainantsika aty izany ka tsy tsy idirany kosa e! Tsy nilaza na inona na inona aho fa aza matahotra ry se ry mahavita a! Ny hany nambarako azy dia hoe tena miasa tsara nareo lahy ary mahay miasa nareo! Faly ery izy ko! Hay! Eny hoa! Fa izao an! Hanao contrôle any amin'ilay dokotera nitsabo ahy aho rahampitso an! Dia mba hiaraka any indray aloha tsika telo mianaka. Zay e! Rahampitso zoma ve zany ramose? Eny hoa, tsy miasa aloha zany nareo fa hiaraka amiko hoa. Ka tsy maninona zany ramose a! Sady sofanina rery ihany koa ramose na tratran'ny mpangaro paosiko. Andeha zotra 133 ve zany? Aa, ny fiarako no entintsika e! Ah, tena tsara kosa raha izany ka. Amin'izay mba mivoaka any amin'ny ville indray e. Oe, marina izany Monsieur Thomas, misaotra e. Ohatray, ary tena variana be se ry mahavita a. Zao no aty am ville e, hitan'i se zao? Ary mahay misôfera be nge Mose zany e! Ka efa 30 taona nanana permis ry se ty a! Mose Thomas a! Akanjo amidy ve ireo arantiranty ao anaty trano fitaratra ireo? Aiza e! Ay e! Ie! Magasin mpivarotra lamaody daholo ireo e! Ireo dia ireo koa misy haingon-trano sy ny sisa e! Be dia be ireo! Ary ity trano be ity? Indray. Ô tsena be ao anatiny ao zany a! Shoprite io. Shoprite no fiantsoana azy. Mivarotra ny retraretra koa ao, hatramin'ny hena, ny legioma, sy ny sisa e. Hay misy an'izany koa any anaty trano be any? Ka tsy efa nandalo teto ary ve nareo roalahy e? Ee. Ty izao le trano joala joala be mahafinaritra. Hotel Carlton io e. Ka teto ange zay roalahy monsieur no tratran'le mpangaro-paosy e! De nifanenjika hatraty ko no. Hatraty anoloanan'ny tribonaly zany? Hay moa io tokoa le tribonaly e! Ie io ko aiza ndray ary e! Io? De tsy mba nisy namonjy anay koa reo mpitsara raha izany ka! Za tsy hitany ve ary sika le ty ry lakile a! Ity mahavita ity. Olona miasa any anaty birao any ireny e! Anjaran'ny polisy no misambotra mpanendaka fa tsy anazy izany. Rehefa azo ireny an, izay vao tsaraina dia gadraina. Hay ve? Hum. Fa aiza izany lalantsika izany monsieur? Hum? Toa ohatran'ny ho aty amin'ny hopitaly raha tsy diso aho ko. Ka ato amin'ny hopitaly mihitsy ange no misy an'ilay dokotera mpitsabo ahy e! Dokotera Rajerison no handray antsika ato. Andriamanitra ô! Tena le hopitaly nalehanay sy mahavita ity, le nitondrana an'le adaladala nitondra an'le poketrako. Dia ahoana re izao e? Izao an, ajanontsika eto amin'ny parking eto ny fiara dia miaraka any tsika. Zay. Ramose a! Ahoana indray ry Raha tsy mahadiso tsy aleo ve zay roalahy mijanona miandry anao eto ihany? Le ty mantsy hitanao fa matahotra tsindrona sy dokotera be hatry ny fony kely ka eny e tamin'izy le natao didim-potrako no. Hay tokoa moa, eny e, tsy maninona ka. Ka hijanona ato anaty fiara nareo sa? Aleo eto ivelany eto ihany e. Hay ka, jerijereo tsara raha ny fiarantsika a. Tsy miala eo akaiky eo indray a! Eny Monsieur Thomas, aza matahotra ianao fa ambesanay tsara ity ka. Tena raha vao miditra ao isika dia tadidin'ilay firmiera anie ilay ity e! Ka zay mihitsy ange no tsy maintsy hijanonana aty e! Fa mba nanahoana re le adaladala voadonan'ny fiara iny e? Iza zao no nividy fanafody ho an'ny adala? De asa lesy ry mahavita oay ô lety a! A a! Misy inona? Ty tamy maka aty ty le infirmiera firmiera an'lah iny ky no. A a! Aiza? Ty efa akaiky ty fa ahodino fotsiny loha lety a! Iny manao table fotsy mitondra taratasy iny. Eny tokoa le aza. Andao mody hiala kely ery fa ohatran'ny mandinika be izy de jere, jere fa nijanona. Ary le fiara ahoana? Tsy mihidy ange ny varavarana e. Tsy maninona io fa tsy miala lavitra e. E! E! Ô ry izy roalahy a! Ahoana zay mademoiselle? Ka tsy nareo roalahy ve le nitondra marary adaladala tato tamin'ny heriny androany e? Le ralay sy ny dona? Aa, tsy izahay izany ko no mety olona mitovy angamba izany mademoiselle. Eh, zay mihitsy. Mety olona mitovy marina angambany. Nefa ohatranareo roalahy mihitsy ilay izy a! Aa, tsy zay ka. Soa lesy elah fa nanao kasikety. Hihihihi. Fa nanao ahoana tokotrany iny marary iny? Si, sitrana ihany ve? Zany marary resahanareo zany no tiany ambara mademoiselle. Iny efa nivoaka tamin'ny talata e! Fa ananany hopitaly vola be ny fianakaviany. Hay ve, oadray. Ah, andao lesy hiditra any anaty fiara. Toa vizana te hipetraka aho zany ko. Andao. Andao ary. Veloma mademoiselle. Iny fa lasa ny enlah. Le vendrany ty le saika nanondrana teoko tsy. Ka lasalasa ny vavako letsy e. Sitrana sitrana. Eny na ny raharahin'lah ze sitrana tsy sitrana any. Iny ihany zao no namotsatsaka teoko no. Efa lasa aloha izy iny e! Avotra isika. Ka mety mbola hiverina eo ihany iny ko ah, tiako eto ramose fa tamy. Soa ihany marina hehehehe lasa amizay zany tsika ko. Lasa isika ary an e! Oh. andro sisa zany tsika mitsam de miala etoko no. Nefa tena mahafinaritra be ihany niaraka tamin-dramose le ty e. Aleoko aza izy toy izay madama. Ka arin'lah any kosa zany madama? Aiza kosa ny de hoe arina fa. Sady ramose koa aloha tsy hanaiky an'izany e, anabaviny ange lesy iny e. Zay aloha lesy marina. He, fa za kosa aloha ry mahavita fa mino aho fa aoriana ao mbola misy fotoana hakanesantsika aty ihany ko no. Raha ho avelan'i madama elah, tsy hitan'lah ihany angaha ny asan'ny tanàna efa hila faty mihitsy. Service pas trop. Nefa lesy amin'izay sady mbola kely karama kely ka. Aa, andao hatory aloha lesy fa. Ka zao e, tsy hangataka hiverina aty angamba tsika hijery an'ireo voninkazo zanakazo novolentsika ireo rehefa lehibebe ireo ko. Zao ry izy roalahy a. Eny misy. Nareo lahy moa ty zany andeha hody a rafakapitso. Ah, soa ihany le zanako fa ho avy anio hariva ko. Ah, zanak'i Monsieur Thomas? Ie, i Volana no anarany. Efa niantso ahy teo izy. Ha, fa angaha vavikely? Eny moa, vavikely zany ko. Azafady fa somary mikohaka kely aho Monsieur Thomas. Maninona ka? Le tany Tamatave ve? Ah, eny hoa, hody androany hono izy fa malahelo an-drainy e. Akory ny hafaliany izao mahita an'io zaridaina nataonareo roalahy io ko he. Ka mba ataonao surprise aminy izany io ko no. Eny e, ataontsika aminy io e. Fa hono aho Monsieur Thomas, iza moa izany le any Mahajanga le zokiny sa. I Vero no manambady any e, efa efa niteraka roa iny an. Hay tokoa moa. Roa vavy ihany moa izany zanak'i Monsieur Thomas? Ie, roa vavy, i Vero an sy i Volana. Ka ahoana Monsieur ho tsenaina ve sa. Aa, tonga amin'ny taxi eo iny izy ko. Zay ty Monsieur Thomas malahelo be mihitsy nefa tsy maintsy mandeha. Andraso fa hangataka amin'i Rablandy aho e, mba handefa anareo haka rivotra aty rehefa manaraka e. Zany tokoa a? Tsy maninona ko. Ka raha tsy avelany dia ahoana? Rehefa za no miteny a, mamely iny fa aza matahotra nareo lahy, azo. Ka mety koa ange na hoe ramose no mba midina maka rivotra any e, any ange tsara rivotra be e. F'inona hoa lty? Sady mba mankany an-tanindrazana. He, to andraso fa to hevitra tsara tokoa zany anareo lahy zany a, zany hoe tonga aty aloha nareo a, Dia avy eo miara-midina indray tsika rehetra e, mety izany? Izany tokoa ny ramose a! Sady za zao efa ela tsy tany an-tanety soa mihitsy ko. Efa firy taona moa izany Monsieur Thomas tsy tany? Ka tsy efa ho telo na sa efatra taona teo ve ry mahavita? Ah! Oadray! Andao tokoa arany e! Eny re ry izy roalahy aa, za koa anie mba tsy mahafoy anareo e! Misy taxi mijanona izay, izay angamba volana ka. Andraso vaika aloha ny vavahady. Papa! Volana! Andray anaka! Nalahelo an'i papa dia nody. Eny e, ao, mandrosoa e, mandrosoa anaka. Ny entana mbola ato anaty fiara. Io ve le ty zany zanak'i ramose zany rakle a? Ee, io, i Volana ko, nihalehibe ity izy ko. Ary toa tena zana-javatra lesy izany. Humm. Andao letia alaina ny entany a. Ouh, ay ry papa e! Ahoana anaka? Ah, ary toa vita tsara be ny zaridainantsika. Ouh, ay! Fa iza no nanao an'io? Reto tovolahy tamin'ireto no nanamboatra an'io e. Ah, ah. Hum. Hay ve e! Manahoana mademoiselle Volana? Manahoana ianao? Manahoana nareo roalahy? Misaotra fa vita tsara ny zaridainanay. Ah, ndray. Ka nga tsy tadidin'ny Volana angaha ireo e? Tsy fantatrao ve Rakle? Ohatry ny tadididiko ratsy ihany aloha ny endriny e. Hitanao azy izany, Rakle sy Mahavita ireo. Le tovolahy niasa tany amin'ny tantine Blandine e! Hay! Eny tokoa. Hum, ka niangaviako izy anaka mba hiakatra aty ho karamaiko anao anio a. Tapa-bolana no nanaovan'izy roalahy an'io zaridaina io e. Eh, de andeha rafakapitso izay izao no andeha hody. Sahady ve? Andray kosa e. Ah, fa midira aloha e. Reraka amin'ny voyage ianao anaka, ndao aloha. Ka za mbola hijery ny zaridaina rehetra ka. Ampidiro ary ireo entan'ireo ry zoalahy. Ataovy eo amin'ny salon aloha e. Eny ramose a. Ao letsy a. Ee, ka ahoana tian'i mademoiselle ve le izy sa. Tena lafatra. Zany eo. Tena mahay nareo roalahy. Enao moa le rakle e? Ee, za mihitsy le rakle de izy re no mahavita e. Fa ahoana nanaovana ny anaranao hoe mahavita? Malala Nirina Mahavita Soa no tena anarako. Ka tsy aleo atao hoe Nirina? Eny e, na i Malala tsy maninona koa nge. Ka zay re nefa nahabotrabotra azy e. De enao Clément ô? Ee, Clément Rakotonirina, ah, ah, Clément Rakotoniaina mantsy fa nainay afangaroko amin'le namako any an-tanàna. Tsara anarana daholo nareo roalahy. Zany ve Eh. mademoiselle? Fa andao amin'izay aloha hiditra fa miandry papa e. Toa tahaky ny ho raiki-pitia aty Antananarivo letsy ko. Le ty lesy tena mirediredy sy mitapitapitsy, atao lahy izy mirana. Andao hiditra fa tsy. Ah, ka izao an, ty ny sakafo farany arahantsika eto aloha de mba mba natao tsaratsara ry izy roalahy. Ary tena hanim-pitoloha ty izy ko. Dia rahoviana indray nareo roalahy no mankaty? Mbola tsy fantatra. Ka nareo nge zao no tokony ho any indray ko. Maninona moa? Za aloha mazoto e. Zany ve? Ie. Folo taona zao no tamin'ny farany. 17 taona aho zao. Ka vao lasa zany ianao dia niditra niasa tao amin'i Madame Blandine zay. Zany e? Ee, enin-taona mahery ange zao no niasanay tao e. Hay ve e. Ka tongava re any fa mahafinaritra be nge any e. Eny e, aleo fa ho hita eo zany e. Ka izao an, andeha nareo ry lahy an, efa ao daholo ny fitafiana? De ty, reto le harona nitondrana ny legioma. Eny tompoko, efa ao tsara ka, ao. De zao ry zoalahy an. Eny tompoko. Tsy afaka manatitra anareo amin'ny fiara fa ty, ty misy vola andehananareo lahy taxi hatreny Anosy, azo? Misaotra tompoko. De ty an, ty misy karamanareo. Ty, ty ny an'i Mahavita de Aiza? samy manana, ty ny an'i Rakle. Zay. Ary tô 80 alina avy ve? Eny e, tokony ho iray hetsy avy ve aza fa efa nanomezana avance 20 alina avy anie iny anareo iny e. Iny anareo iny an. Eny re, be dia be ty fa misaotra indrindra ramose a, misaotra. F'inona hoa, karama tapa-bolana ve no efa 100 hetsy? Za raha mba gaga ko. Nefa tsy isan'andro akory le ty e. Mendrika anareo roa lahy iny fa tena tsara le zaridaina e. Tena niova endrika mihitsy ny tanàna. Anjaranay indray sisa manondraka azy. Ay, ay, zay fa andao sao ta taxi brousse mankany an-tanàna eo e. Efa nilazako Blandine fa ho avy androany nareo lahy a. Veloma ary ramose a. Ay, ndao e. De velom demoiselle Volana. Veloma dia tongava soa e. Velominareo mianaka. Ah, andraso aloha. Ah, fa fa ahoana demoiselle? Andao, aleo aloha haka sary kely. Ee, tsy ambody zaridaina eto tsika efa mianaka. Andao tokoa e, izay ny faniriana ny zanako mba ho fahatsiarovana e, ndao. Ka raha haka sary daholo tsika dia iza zany no hanapika azy? Aleo mpiam-papa ary e. Dia za eo ampovoan'izy roa lahy misakambina azy. Za indray kosa no. Zao mety. Eo papa, teo papa. Ao e. Ao izany. Andraso fa ampiako indray ary fa nareo telo mianaka no alaiko e. Mizesta tsara Raklesy Nirina. Mizesta tsara ataovy somary ohatr'izao. Zao. Papa zao. Un, deux, trois. Zay, vita. Aouh, vita. Vita. Vita ny sary jereo io. Io. Andriamanitro, tsara kosa izany. Eny hoa, tsara tarehy. Andraso a, andraso fa Tena tsara ataontsika be. anankiroa io a. Ah, Ataontsika zany ve? double dia ampitondranay amin'ny taxi-brousse amin'ny herinandro iny ny anareo lahy e. Zany, a. Alefaso haingana ramose dia misaotra betsaka. Ah, tsy misy isaorana e. Zay vao tena veloma a. Mampamangy any a. Veloma dôly ary. Veloma dôly dôly nareo. Veloma e, bon voyage. Eo. Manjombonjombona ny havako. Elah koa aza ohatran'ny sifotra analan-doko. Sarika be le zanaka ramose le ty. Ee, sady tena tsotra. Fa zazazaza toetra. 17 taona kosa ange izy. Zandrin'i Mirana herintaona ange zany e. Tonga lesy tsika tiako. Tonga tokoa. Mamy le ty ny mody a. Hafa ihany lesy ny aty an-tanàna. Ee, hafa ihany e. Aty tsy mampanondratsondrana sady tsy tery ny rivotra ko. Mahavita! Ah. Rakle! Iza zany miantso zany? Ka ikala Mirana sy Pelagie lesy ireo a. Fa nga ny tsena taty? Asa lesy ngamba ny henony tamin'ny bao hoe ho avy androany tsika ko. Anahoana re hozy reto raha tonga aty volana e? Amin'iny toetran'ny volana aty misakambokambona iny? De asa lesy ko. De ho raharaha ny an'ny lako. Ny zanak'olona tsotra toetra sady madio saina fitia Mirana sy Pelagie Allah ty no hila ady amin'ny zanak'olona ka hanahirana. Angaha io Pelagie-ko e? Ataoko mahita kosa io iray volana no tsy ahaizan'ireo maina fa teneno ny akaman'lah ry mahavita. Aa, tsy ho sahanao an'izany ireo raha vao fantany hoe zanaka anadahin'i madama be e! Ataon'i madama mahita faisana angaha? Asa lesy ry mahavita, toa ohatran'ny be fialonana raha ny fijeriko azy ko. Aa, ary andao zato izy hody fa tsy. Mbola lavitra ange lesy ny dia tongotra andehanana e. Aa, andao aloha hividy koba sy bononoka. Elah ty lasa fotsy be sy ngeza koko no. Tsara le ty zany a. Zay aho mba ohatran'ny vazavaza ka no. Esy e. Voky kaly bonne natale lesy a. Dia indray zany zao aty e. Raklesy mahavita.